Miarahaba antsika rehetra any an-tokantrano amin'izao takarivan'ny alatsinainy izao. Manam-bahiny kely indray tsika. Tantara no anarany. Manao ahoana Tantara? Manao ahoana miarahaba antsika rehetra rehetra any an-tokantrano. I Tantara no nahazo ny voalohany tamin'ilay fifaninanana izay nokarakarain'ny Météo Madagasikara momba ny fiovan'ny toetr'andro dia miaraka manolotra ny mety ho toetry ny andro amintsika izy androany. Ny mandrafitra ny toetry ny andro ary no hanombohantsika ny fiarahana ohatran'ny mahazatra. Raha hitanareo Ity zavatra fotsifotsy ity dia rahona io ary hitarik'orana aty amin'ny andrefan'i Madagasikara, ny ny atsinanan'i Madagasikara manomboka manjaka ny alizay. Dia vokatr'izay saika mandritra ity herinandro ity mihitsy io zone dépressionnaire kely ao amin'ny lakandranon'i Mozambika io no mitarika izay Orana saika mandritra ny herinandro izay any amin'ny ilany andrefan'i Madagasikara sy ny any amin'iny ilany atsimo andrefana iny. Any amin'ny alarobia ihany dia hatanjaka io alizay io. Vokatr'izay mazava ho azy, mahazo orana malefaka ny ilany atsinanan'i Madagasikara. Dia ny alakamisy no hahazo orana tandrifin-drahona kely ny eto amin'ny Antananarivo raha araka ny vinavina. Fa ny rahampitso no atolotra antsika manaraka. Ny maraina dia ity atolotry tantara ity. Ny maraina Anorana tandrifin-drahona arahan-kotroka ny Menabe, ny Atsimo Andrefana ary ny Androy. Ny any amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany ry zareo dia saika andrahona ny andro, ary ny any amin'ny faritra sisa? Any amin'ny faritra sisa dia hafana ny andro. Sady maina amin'ny ankapobeny. Ho an'ny tolakandro indray ary ity aroso amintsika manaraka ity dia ny any amin'ny ilany avaratra andrefan'i Madagasikara dia anorana tandrifin-drahona ny andro. Anorana tandrifin-drahona arahana kotroka ny atsimo andrefana ary ny androy. Ny any Melaky ihany sy ny any amin'iny faritr'i Menabe iny ihany koa dia mahazo orana tandrifin-drahona. Dia ny sisan'izay? Ny sisan'izay, ny eto atsimo atsinanana dia Mandrahona ny andro, ny sisan'izay dia hafana ny andro. Raha ny vinavina ho an'ny maripana mangatsiaka indrindra izao dia firy degré celsius ilay izy? 15 degré celsius ny mangatsiaka indrindra. Aha, any amin'ny faritr'i Vakinankaratra any. Ary aiza no misy ny mafana indrindra rahampitso? Ny misy mafana indrindra dia any Maevatanàna sy any Fort Dauphin, 33 degré celsius. Izay ny mahakasika an'i Madagasikara. Ho an'ireo firenena vitsivitsy ivelan'i Madagasikara indray ary dia any à Paris any dia manorana ny andro. Toy izany ihany koa ny any amin'ny Bangkok. Ary ny any Nairobi? Hibaliaka ny masoandro. Ny any Johannesburg? Hanorana ny andro. Dia ny any Milan? Mandrahona ny andro. Ho an'ireo nosy manodidina antsika dia ny any Maurice no ahitana orana tandrifin-drahona kely. Ny any Seychelles? Hanorana ny andro. Dia ny any Comores? Any Comores mandrahona ny andro. Dia ny any La Réunion? Mafana ny andro. Izay indray no mamarana ny fandaharantsika ho amin'ny androany. Misaotra betsaka ny tantara niaraka tamin'ny Météo Misaotra Madagascar. anareo, misaotra antsika any an-tokantrano izay mijery an'ity fandaharana ity. Veloma daholo ary ô! Veloma.